Andininy fahefatra dia natao ho anareo kandida rehetra rehetra izay latsaka rehetra rehetra kandida. Ho anareo kandida rehetra rehetra dia ataovy agnatin'ny lohanareo ao, ataovy agnatin'ny lohanareo kandida rehetra rehetra io, kandida rehetra rehetra fa io fa programan'i Andry sy Ravalomanana sy Hery Rajaonarimampianina tsy mampihinan-kanina igny dia tsy hagnisy fifidianana mihitsy. Ary nareo dia hailin-jareo any sisy any ivelany fa tsy maintsy zareo telolahy fotsiny no hipasipasy io fitondrana io. Tsy asiana fifidianana fa hatolotra ny hery an'i Andry io fitondrana io, atolotra azy io tetezamita io, dia hery hanolotra io fitondrana io an'i Marc Ravalomanana. Dia tsika kao tsisy azontsika. Tsika côté dia aza managna eritreritra hitondra eo raha mbola repoblikana mipetraka, raha mbola reto hova reto foana mitondra antsika. Tsika côté aza managna eritreritra hahazo seza zany. Raha anao mbola hitady hitondra firenena, na ino hetahetam-ponao mba ho fampandrosoana firenena dia efa bloquer-na fotsiny, vao bloque satria zareo no mitondra eo. Ka eto aho magnentagna anareo kada retraretra, mandao tsika hanambatra hery, hanambatra saina tsika retraretra kadida avy amin'ny côté, andao tsika, andao hanambatra hery, potetsika any reto fitondran'i Hova reto, fa io manapotika ty firenena ty, mampahantra antsika côté io. Potehiny tsika, ravao tsika any, andao hitodika fanjakam-pisorona. Io ne vahaolana e, projet fanjakam-pisorona zany, projet famonjena firenena an, projet fanjakam-pisorona zany, projet matanjaka, projet efatra lehibe mitambatra, fanjakana, fivavahana, vola, fiasana, zavatra efatra lehibe mitambatra io. Tsisy zavatra tsy ho voavahan'ny fanjakam-pisorona an, fahantrana ve tsy ho voavahan'ny fanjakam-pisorona, aretina ve voavahan'ny fanjakam-pisorona an, tsy fisiana asa ve, tsy fananana asa voavahan'ny fanjakam-pisorona an, seza ve, voninahitra ve, ino raha tadiavinao, complet tao ao amin'ny fanjakam-pisorona daholo izany rehetra rehetra izany, n'ino asa tadiavinao, fiainana tadiavinao, zavatra rehetra ilainao eto amin'izao tontolo izao an, ao anatin'ny fanjakam-pisorona daholo izany rehetra izany, voavahan'ny olana rehetra ao amin'ny fanjakam-pisorona, tsisy olana tsy voavaha raha mbola eto ambonin'ity tany ity. Vaovaon'ny fanjakam-pisorona daholo. Magnentagna antsika mitodiha amin'ny fanjakam-pisorona ry kandida isany aby. Atambaro ny hery, hanambatra saina, fo, fanahy tsika. Hanao soroka miara-milanja, tongotry miara-mamindra hamonjy an'i Madagasikara, hamonjy ity firenena ity, hamonjy ny Malagasy, hamonjy an'izao tontolo izao. Antsika kristiana, hanambatra hery, atambatra ny saina, fo, fanahy. Ho potehintsika ny fanjakan'ny Merina. Tena hitsangana tsika côté entana hoe andao hitsangana hanitsakitsaka an'ireto fanjakan'ny bibidia fanjakan'ny menarana reto. Efa nanomboka tamin'ny andron'i Ranavalona mihitsy ny famonovonoan-jareo côté, fagnandevozan-jareo côté. Nanomboka tamin'ny andron'i Andrianampoinimerina nagnandevo côté, nanapotika côté. Tongava saina amintsika côté, faritra Diego retraretra. Faritra Tamatave, hatr'i Majunga, Toliara, Fianarantsoa. Tongava saina fa aza manaiky ho dontohina ambakambakaina eo dia voatambitamby ny vola cinq cents mille francs t-shirt eo tsika dia voasafosafo dia voatsindritsindry eo. Ndao tonga saina hanangana fanjakam-pisorona, hitodika amin'ny fanjakam-pisorona, io candidat-n'i Jesosy io, io no vahaolana ho an'ny firenena. Misaotra tompoko.